Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais. Au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, par-dessus tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Crucifié, seul, abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais. Au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, par-dessus tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Crucifié, seul, abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Crucifié, seul, abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Ny rà nalatsakao izay tao Kalvary. Nanadiovanao anay, ry Jesosy Tomponay. sesehena, Yesu latsa-vonoko. O ny fahotanay, nefa nozakaina. Menatrao ry Jesosy Tompo, fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ry Jesosy. Nisy ireo mpianatrao dia nandao anao. Nijaly anao Jesosy, nefa zanaky ny Ray. Nanetry teny anao, nandao ny lapanao. Tonga mba hamonjy anay, ry Jesosy fitiavana. Menatrao ry Jesosy Tompo, fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ry Jesosy. Indro aho manolo-tena, ka hanao izay sitraka. Saotra dera nomena noho ny fitiavana. Ka na sarotra ny dia, tsy ho kivy sanatria. Ka tafio ny fanahy mba ho tonga soa ary. Menatrao ry Jesosy Tompo, fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ry Jesosy. Menatrao ry Jesosy Tompo, fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ry Jesosy. Mamelà ry Jesosy. Mamelà ry Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an, aminy anaran'i Jesosy Tompo an, anio alakamisy faha 20 ny volana novambra 2025. Ry havana mandeha ny andro sy ny volana ary ny taona. Tena mihazakazaka tokoa izany. Isaorantsika ny Tompo satria mbola afaka antsika miaraka mivavaka eto, mbola famindram-pon'Andriamanitra izao no mbola afahantsika mivory toy izao. Na aiza na aiza misy antsika, iantsoantsika an'i Jesosy, ahenoantsika teny avy Aminy, ary koa ivavahantsika, ibebahantsika eo anatrehan'i Jesosy. Ry havana, aoka tena hahery ny fanahinao, aoka tena hijoro mihitsy ny fanahinao an, ary tena ho vonona ianao hiditra any an-danitra. Amen. Izay no mahatonga antsika mivory eto an, izay no mahatonga antsika koa mivavaka eto. Alohan'ny handraisantsika ten'Andriamanitra toy ny mahazatra dia hivavaka aloha isika. Hivavaka isika hitondra ny tenantsika anatrehan'ny Tompo an, hisaotra Azy an, hidera Azy, hankalaza Azy ihany koa ny amin'izao fotoana mbola ahafahantsika mivory toy izao. Ataovy ny vavakanao vavaka fiderana. Miderà ny Tompo satria mbola velon'aina ianao. Derao Izy, ankalazao Izy, asandrato Izy amin'ny toerana izay misy anao. Antsovy Jesosy, antsovy. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe antsoy aho dia hamaly ahy. Ka hamaly ny Tompo, hamaly antsika ny Tompo rehefa tena miantso Azy isika amin'ny fo torotoro sy fanahy mangorakoraka, tsy ataon'Andriamanitra tsinontsinona izany. Aoka tsika hiantso an'Andriamanitra, hiantso an'i Tompontsika hanatrika antsika. Aoka hivavaka amin'ny Fanahy ianao. Antsovy ny Tompo Andriamanitra antsika. Jesosy Tompo ô misaotra Anao izay. Midera Anao Jesosy a, satria mbola nomenao tombon'andro izay afahanay Jesosy a mivory toy izao, miantso Anao Ray malala ô, hiresaka Aminao. Satria Ianao no Rainay. Ianao no Andriamanitra, Tompon'ny ainay, ka miantso Anao izay Ray malala o, amin'izao andro alina mangina izao. Mangataka Aminao Ray aoka Ianao hanatrika anay tsirairay avy amin'ny toerana izay misy anay Ray malala o. Mangataka Aminao izay Ray satria zanaka Anao, zanaka Anao tianao hody any an-danitra izay tsirairay avy. Ka manasa Anao Jesosy a, aoka Ianao ho. Tonga Jesosy a, hihaino ny vavaka anay eto. Aoka koa Anao Jesosy a, hihaino ny fibebahanay. Aoka Ianao hampianatra anay. Amboary izay Jesosy a, avao izay Tompo ô. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra aminay zanaka Anao tsirairay avy. Satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao ary tsy misy toa Anao. Ianao ilay Andriamanitra izay nantsoinay teo tamin'ny hira izay nenoinay teo. Ianao ny ambonin'ny andriamanitra rehetra, ambony indrindra Ianao, ary Ianao manana ny hery sy ny fahefana rehetra Andriamanitra ô, tsy hisy toa Anao, ka misaotra Anao izay Ray malala ô, misaotra Anao koa ny amin'ny Ranao izay natolotrao anay teo ambony hazo fijaliana Jesosy malala ô, mankasitraka Jesosy a, midera mankalaza Anao, satria Andriamanitra velona ny Andriamanitra anay, Andriamanitra marina ny Andriamanitra Tomponay. Ka misaotra anao Ray malala o. Miantso anao izay amin'izao andro alina mangina izao, ka mangataka ny hery avy aminao, mangataka ny fanatrehanao, mangataka ny koa Jesosy aoka ianao handravarava ny asan'ny fahavalo izay mitady hanafika anay amin'izao andro sy ora sy fotoana izao. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra, devoly mpanakorotana rehetra dia didiako. Dina izany aminareo Jesosy Ranay ary dorana amin'ny ranao izany velan-davaky ny helo izany. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay. Ny asan'i satana rehetra, ny forongony dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy ary velan-davaky ny helo izany. Miala ny devoly manam-pitsofina rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy izany ary velan-davaky ny helo. Miala ny devoly ny torimaso rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy dia velan-davaky ny helo izany. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay, ny devoly mampajamba rehetra tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy izany dia atsipy any an-davaky ny helo, miala nareo ny devoly manampin-tsaina rehetra, manampina ny fanahy rehetra izay tsy hampahiratra ny fanahy amin'ny tenin'Andriamanitra, ny devoly mampadomelina rehetra tsy alalana ny tenin'Andriamanitra dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy very an-davaky ny helo izany, tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay, fa aoka Tompo Ianao Tompo no hampiratra ny masom-panahinay, miala ny fanafihan'ny. Fahavalo rehetra, miala ny asa maty satana rehetra, miala ny devoly mpamosavy mpanafika rehetra dia dorana amin'ny ran'i Jesosy izany, davaky ny helo ny place nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy nareo ry satana, davaky ny helo ny place nareo, tsy manan-kery anay, tsy manam-pahefana fa any amin'ny helo ny place nareo, fa aoka Jesosy ny ranao Tompo handrakotra anay eto, aoka ny ranao Tompo handrakotra zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy anazy any, ary aoka ianao Jesosy hampahiratra. Hanokatra ny masom-panahy tsirairay avy tena handray tokoa ny teny avy aminao ary hahalala ny sitraponao Jesosy a. Ary mangataka ny Fanahy Masinao izay. Aoka Ianao Fanahy Masina no hampianatra eto. Aoka Ianao Fanahy Masina no hanambara izay tianao hambara aminay satria tianao izay tena voadio, voadio tanteraka amin'ny afonao Fanahy Masina mba ho tafiditra lanitra. Tianao izay hadio tanteraka, hadio tanteraka mba ho tonga any an-danitra satria ny afonao Fanahy Masina Ianao ilay solika manadio ary manatsonoka izay maloto rehetra anatin'ny tenanay, anatin'ny fanahinay, ka manadio anay ho vaovao Ianao Fanahy Masina, manavao anay Ianao Fanahy Masina, ka aoka Ianao ny teny izay omenao anay anio Fanahy Masina hiasa aminay tokoa, ary tena hampiharinay amin'ny fiainanay tokoa, aoka Ianao hanala ny fahajambana rehetra, aoka Ianao handoro ny tsy fankatoavana rehetra, f'aoka Ianao Fanahy Masina tena hoe hivoly anatinay ny teny rehetra izay omenao. Anaro foana izay, amboary foana izay Fanahy Masina ô, mandra-pahatonga anay any an-danitra satria mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hanapatapaka, hanatsoaka izay rehetra tsy Anao anatinay Fanahy Masina. Alao ny fanahy ratsy rehetra izay manelingelina anay Fanahy Masina ô. Doro izany amin'ny afonao, doro izany amin'ny solokanao Fanahy Masina satria Ianao ilay afo, afon'ny lanitra, Ianao ilay Andriamanitra tia fahamarinana Ianao fa tsy tia faharatsiana. Ka misaotra Anao Fanahy Masina, miasà aminay, miasà aminay Fanahy Masina. Aoka Ianao hanatrika anay tsirairay avy, aoka Ianao hanadio anay tsirairay avy, miasà Fanahy Masina, doro izay tsy Anao anatinay, doro izay tsy Anao anatinay, aoka ny solokanao hameno anay, aoka Ianao hameno anay amin'izao fiandohanay izao, aoka Ianao hameno anay na mandra-pialanay eto, na miala eto dia aoka ho feno Anao Fanahy Masina ô, aoka Ianao hitobaka, hitobaka aminay tsirairay avy, fenoy Anao Fanahy Masina fa mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina, Ianao no ilainay amin'ny fiainanay, ka mankasitraka Anao Fanahy Masina satria efa eto Ianao, eto Ianao Fanahy Masina, hanavao anay, Hamboly indray ny teny izay sitrakao ho anay tsirairay avy, hanavao anay ary hampibebaka anay Ianao rehefa avy eo Fanahy Masina ka misaotra Anao, misaotra Fanahy ny Ray, Fanahy Masina indrindra, misaotra Fanahy ny Ray, Ianao no mendrika ho deraina ankalazaina, mankasitraka Fanahy Masina, mankasitraka, oh Seigneur misaotra Anao, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy ah, Aleloia, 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 misaotra Jesosy, Aleloia, Aleloia, Amen, Amen, Amen. Amen Aleloia Misaotra ny Tompontsika Misaotra ny Fanahy Masina antsika efa teto ny Fanahy Masina hatramin'ny fiandohana Isaorana Anazy ny manamboatra antsika sahady ary koa hanokatra ny masom-panahintsika tsirairay avy halalantsika izay tiany hambara Misaotra ny Fanahy ny Raintsika Aleloia Aleloia Raisintsika ny Tenin'Andriamanitra izay nomen'ny Fanahy Masina antsika izany dia ao amin'ny Salamo Salamo voalohany Salamo voalohany no omeny antsika izany anio. Salamo voalohany no raisintsika izany. Io salamo io dia misy andininy vitsy ihany izy io, andininy enina amin'io salamo voalohany io. Fa io manafao zavatra lehibe mihitsy izy io, manambara zavatra goavana be mihitsy io salamo voalohany io. Amboarin'ny Fanahy Masina isika ho amboarina isika. Salamo voalohany. Araka ny ambarako, tsy maninona fa averintsika foana, dia ny salamo dia hira, hira sy vavaka dia tsy atao hoe toko, fa salamo voalohany izany. Dia hovakintsika izany ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Salamo voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny farany izany. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Ny tena fahasambarana. Aleloia, aleloia. Tsara be na ny titre ary. Vakintsika ny teny. Sambatra ny olona izay tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy, sady tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira, fa ny lalànan'ny lalànan'ny Tompo no sitrany. Veriko indray mpandeha. Fa ny lalànan'ny Tompo no sitrany. Eny, ny lalànany no saintsaininy andro aman'alina. Tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona, izay mamoa amin'ny fotoanany izy. Tsy mba malazo ny raviny, ary ataony lavorary avokoa ny asany rehetra. Tsy mba toy izany kosa ny ratsy fanahy, fa toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Noho izany, tsy hajanona eo amin'ny fitsarana ny ratsy fanahy, na eo amin'ny fiangonan'ny marina ny mpanota. Fa fantatry ny Tompo ny lalan'ny marina, mankany amin'ny fahaverezana kosa ny lalan'ny ratsy fanahy. Amen. Ry havana, io teny io dia manambara fizarana anankiroa izany. Mizara roa izany. Izany hoe olona karazana roa izany ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto. Iza amin'ireo no misy anao? Iza amin'ireo no misy ahy? Ok isika hametraka fanontaniana. Eto ny tenin'Andriamanitra dia mizara roa. Eo izany ny olona tsara fanahy ary koa ny olona ratsy fanahy. Ny olona tsara fanahy dia ambaran'ny Tenin'Andriamanitra manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo. Dia ny olona ratsy fanahy dia manomboka eo amin'ny andininy fahefatra dia eo amin'ny tapany voalohany amin'ny andininy fahadimy dia eo amin'ny tapany voalohany amin'ny andininy tapany voalohany tapany faharoa eo amin'ny andininy fahenina. Izay ny olona ratsy fanahy. Misy verset roa hafa raisintsika rehefa avy eo. Fa eto izany dia ho raisintsika izany ny teny. Avelantsika ny Fanahy Masina hanazava ny teny. Eto izany tenin'Andriamanitra izay hibebahantsika rehefa avy eo, hivavahantsika rehefa avy eo, dia manambara ny amin'ny hoe ny tena fahasambarana. Izay izany ilay izy. Inona moa ilay tena fahasambarana ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny ito salamo ito? Ny olona tena sambatra, tonga dia ambarako aty am-piandohana, dia ny olona tsara fanahy izany. Manao ahoana ilay olona tsara fanahy? Fa ny olona tsy sambatra kosa dia ilay olona ratsy fanahy. Manao ahoana ny olona ratsy fanahy? Ry havana, mila antsika mahatsapa tsara ny tena place misy antsika. Mbola tsy tara isika Mbola afaka tsika miverina amin'ny Tompo mba ho tsara fanahy isika tsirairay avy, isika tsirairay avy. Eto izany tena Andriamanitra dia azavain'ny Fanahy Masina, vakintsika ny andininy voalohany aloha amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, hoe, Sambatra ny olona izay tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Hatreo aloha izany, hatreo aloha no raisintsika. Eto izany dia manambara sahady ny amin'ny fisainana. Fisainana izany. Tenenin'ny Tenin'Andriamanitra eto hoe sambatra ny olona izay tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Amen. Ry havana, eto izany dia fampianarana sahady ny ataon'ny Fanahy Masina amintsika mba tsy ny saintsika hanaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Amen. Aleloia. Misaotra ny Fanahy Masina isika. Mila izany isika tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Mazava be ny teny voambara eto hoe sambatra ny olona izay tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Misy izany ny olona tompoko a, ratsy fanahy, manana fisainana faratsiam-panahy izany. Dia tsy azo arahana izany izay fisainana faratsiam-panahy izay. Mila izany tsika tena hoe tsy manaraka ny fisainana izay olona manana saina ratsy fanahy. Mila tsika mijoro tsara, mila tsika miova. Tena hoe fahasambarana ho antsika raha tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy isika. Mila tsika tena miorina tsara ny saintsika io an, mba ho tsara fanahy isika. Zay izany an no takian'ny tenin'Andriamanitra eto. Tsy manaraka izany ny fisainan'ny ratsy fanahy. Zay izany le izy. Sambatra izany tsika raha ohatra tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Dia manaraka an'izay ny tenin'Andriamanitra hoe, Sady tsy mijanona eo aminy lalana falehan'ny mpanota. Amen. Faharoa izany izay an. Izany hoe ny voalohany dia tsy manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Dia ny faharoa dia hoe sady tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Amen. Ry havana, mila isika tsy mijanona intsony amin'ny lalana ratsy. Lalana falehan'ny mpanota. Amen. Mila isika tena miala amin'izany lalana ratsy izany. Maro ny lalana falehan'ny mpanota. Eo izany teo aloha fisainana aloha dia eto izany hoe lalana indray. Inona ny lalana falehan'ny mpanota? Maro izy ireo. Maro isan-karazany. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy dia maro ny voambara amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Any amin'ny bokin'ny Galatiana, maro ny toetra maro izay falehany koa izany mpanota. Fa miverina matetika eto amin'ny tenin'Andriamanitra eto. Mila antsika tena hoe tsy mandeha. Azafady, mila tsika tena hoe tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Ry havana raha mbola amin'izany ny lalana alehanao dia miverena any amin'i Jesosy, mialà amin'izany lalana ratsy izany tompoko, mialà amin'izany. Aleloia. Verena any amin'i Jesosy. Verena amin'ny lalana marina ny tongotrao mba ho sambatra ianao. Mba ho sambatra ianao. Manaraka an'izay, vakiko ny tohiny hoe, Ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Amen. Ry havana, eto izany dia miteny indray ny teny eto hoe ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Amen. Misy izany ny olona tompoko maniratsira, tsy manaja. Tsy tian'ny Tompo isika hipetraka amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Maro be ny olona mpaniratsira tsy manaja. Na amin'ny fiteny io, na amin'ny fombafomba io, mila antsika tsy mipetraka amin'ny place-n'ny olona toy izany. Ahoana moa izany hoe mipetraka amin'ny place-n'ilay olona? Izany hoe tsy manaraka, tsy miaina manao ny fomban'ilay toetran'olona mpaniratsira. Amen. Mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Amen. Ry havana, mialà, mialà amin'ny toerana misy amin'ny fi, ny amin'ny mpaniratsira. Aza mba maniratsira intsony raha tao anatin'izany ianao teo aloha. Mialà amin'izany toerana izany fa tsy mahasoa antsika izany. Satria tsy ao anatin'ny fahasambarana izany araka ny tenin'Andriamanitra eto. Fa ny mpaniratsira dia ho fantatrao tsara ny hafarany amin'ny tenin'Andriamanitra eto rehefa avy eo fa very any amin'ny fahaverezana anie e! Any amin'ny fahaverezana anie tompoko e! Satria amin'ny tenin'Andriamanitra dia ao anatin'ny olona ratsy fanahy izany ny olona mpaniratsira. Miala mihitsy amin'ny place-ny olona izay misy ny amin'ny mpaniratsira izany. Aza maka an'izany toerana izany. Arovy ny tenanao, arovy izay ataonao, miovà ianao. Mila miova izany isika tsirairay avy. Mila miova isika. Aza manaraka ny fanaon'ny olona mpaniratsira. Aoka hiala tanteraka amin'izany isika. Mila antsika miova, mijoro anatrehan'i Jesosy. Andininy faharoa dia hoe, Fa ny lalàna, fa ny lalànan'ny Tompo no sitrany. Amen. Fa ny lalànan'ny Tompo no sitrany. Amen. Ry havana, mila antsika tena mankatò ny lalànan'Andriamanitra. Tena hoe ny didin'Andriamanitra izany, dia ny fitiavana izany, dia ny manaraka ny didin'Andriamanitra. Mila antsika mankatoa ny didin'ny Tompo. Mila antsika mankatoa ny lalànan'ny Tompo. Tadidio tsara fa Jesosy, niteny Jesosy hoe, Tonga aho, tsy tonga aho izy izy, veriko indray mandeha, tsy tonga aho izy izy hanafoana ny lalàna fa hanatanteraka an'izany. Amen. Ry havana, mila antsika tena hoe mankatoa ny Tompo, miala amin'ireo toetra ratsy rehetra voalaza teo ireo. Mila antsika tena miova amin'ny saina aloha, mazava be ilay teny hoe ny saina aloha, miala amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Dia faharoa manaraka an'izay, tsy mijanona amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Faharoa manaraka an'izay dia hoe tsy mijanona, azafady ohatran'ny tapaka kely teo ilay le telephone efa miverina izy zao. Dia eto an, dia manambara koa hoe, averiko indray mandeha, isika zany tena mila zany isika tena hoe mankatoa ny Tompo an, izay le lalanan'Andriamanitra dia tena hoe mankatoa ny didiny an, mankatoa ny sitrapon'ny Tompo an, fa tena miala zany amin'ny fisainana Fisainana ratsy izany, fisainan'ny ratsy fanahy. Dia koa tsy mijanona amin'ny lalana falehan'ny mpanota izany, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Ry havana, tsy moramora anie miditra any an-danitra e, ny hiditra any an-danitra, satria mbola tsy tafiditra isika izao, tsy moramora ny hiditra any an-danitra. Ry havana, ho tafiditra va sa tsia? Ho tafiditra any lanitra sa tsia? Eto izany tsika dia mila tsika hoe lalàna ny Tompo no ho sitrakintsika izany, tokony izay izany. Dia manaraka an'izay hoe. Eny, andininy faharoa io an. Eny, ny lalànany no saintsaininy andro aman'alina. Amen. Averiko indray mandeha, eny, ny lalànany no saintsaininy andro aman'alina. Amen. Ok itsika tena hoe saintsaina ny lalànan'ny Tompo. Raha ohatra isika ka mandany fotoana mijery ny faharatsiana izay misy dia tsy afaka mihitsy isika hisaina ny lalànan'ny Tompo izay napetrany eo anoloantsika zanak'olombelona. Mila isika tena hoe maka toa ny Tompo. Tadidio tsara fa ny Tenin'Andriamanitra manambara hoe napetrany eo alohantsika ny fiainana sy ny fahafatesana, ka aoka tsika hifidy ny fiainana tompoko ho tafiditra any an-danitra. Aoka tsika hifidy ny fiainana tompoko mba ho tafiditra any an-danitra. Fidio ny fiainana fa aza mifidy ny fahafatesana. Ny fahafatesana dia ireo zavatra ratsy rehetra ireo. Ho hitanao izany rehefa avy eo. Misy verset roa hafa omeko rehefa avy eo. Iray ny amin'ny marina, iray ny amin'ny fahaverezana. Ka mila antsika tena hoe mifidy ny fiainana na dia sarotra ara ny lalana. Tokony hifidy ny fiainana tsika mba hidirantsika any an-danitra. Amen! Manaova amen na dia tsy hitako ara ianao. Manaova amen mba ho tafiditra any lanitra. Ny amen dia hoe ho tanteraka tokoa izany. Ho tanteraka tokoa izany mba ho tafiditra any lanitra. Ok tsika tena hifidy ny fiainana. Andininy fahatelo tsika izao. Tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona, izay mamoa aminy fotoanany izy, tsy mba malazo ny raviny, ary ataony lavorary avokoa ny asany rehetra. Amen. Ry havana, izay ilay olona sambatra. Izay ilay olona sambatra. Ny olona sambatra dia mankatoa ny Tompo, misaintsaina ny any an-danitra, misaintsaina ny Tompo, tsy mihay izao nofo izao, tsy mitady olana etsy sy eroa, fa mankatoa ny Tompo, dia tena hoe tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona. Amen. Izay tompoko. Mila ianarana avokoa ny fahatsarana rehetra. Tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona, izay le ao amin'i Jesosy. Jesosy mihitsy no mikarakara antsika, Izy mihitsy no mamboly antsika mba ho azo tsara isika, mba ho azo tsara isika. Izay ilay hoe eto amin'ny andininy fahatelo hoe tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona. Jesosy ilay rano velona. Ny Fanahy Masina ilay rano velona miboiboika ao anatintsika. Amen! Tokony tsika tena hoe hatoky an' i Tompo hiala amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Dia jerevo ny tohy an'ilay teny andininy fahatelo hoe, Izay mamoa amin'ny fotoanany Izy. Tsy mba malazo ny raviny ary ataony lavorary avokoa ny asany rehetra. Amen! Ry havana, mamoy amin'ny, mamoa amin'ny fotoanany. Izany hoe rehefa ao amin'ny Tompo isika dia manao ny asan'Andriamanitra ary mandroso amin'ny fotoana izay tian'ny Tompo ataontsika izany. Ary tena mendrika anatrehan'i Jesosy, izay ilay hoe fahasambarana mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana fa tsy zavatra ratsiratsy intsony. Izay ilay hoe izay mamoa amin'ny fotoanany Izy. Tsy mba malazo ny raviny, amen, ry havana, tsy mba malazo ny raviny, izany hoe tena hoe maniry tsara izany fa tsy malazo rehefa ao amin'i Jesosy. Jesosy no mikarakara antsika. Izy no mikarakara antsika, ny Ray mihitsy. Ok ianao hamaky ny Jaona toko faha-15, ny amin'ny voaloboka. Jesosy no voaloboka ary itsika no sampany. Dia ny Raintsika any an-danitra no mikarakara antsika. Tokony isika tena hoe ho tahaka ny izany mihitsy satria izay no ilain'Andriamanitra amintsika. Izy no mikarakara antsika mba hamoa bebe kokoa isika vakio tompoko ny Jaona toko faha-15. Manambara tsara, mazava tsara ny amin'ny voaloboka sy ny sampany. Dia amin'izay fotoana izay tsika dia ho tahaka ny eto amin'ny Salamo voalohany eto hoe andininy fahatelo eo ambany eo hoe tsy mba malazo ny raviny ary ataony lavorary avokoa ny asany rehetra. Amen. Ry havana, mahatontosa ny asa tsara ny hazakazaka ety ambonin'ny tany isika. mandrapatonga any an-danitra rehefa tena tsy mihay izao faharatsiana rehetra izao. Mila antsika tompoko miova tanteraka, miala amin'ny ratsy rehetra dia tena mijoro tokoa ao amin'i Jesosy. Andininy fahefatra tsika izao. Hiditsika izao amin'ny ilay ratsy fanahy kosa izany. Eto amin'ny andininy fahefatra hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Tsy mba toy izany kosa ny ratsy fanahy, fa toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Amen. Ry havana mampatahotra izany. Mampatahotra izany. Ny ratsy fanahy izany an, dia toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Raha mahita antsika akofa, ny akofa dia ireny fahalalako anazy an, dia ireny akorana vary ireny izany, akofam-bary izany, izay fahalalako anazy. Dia rehefa ohatra ka manoto vary ohatra ny olona any ambanivohitra dia rehefa ohatra ka ahoana moa fitenenana azy ito hoe rehefa ohatra ka sarahana izany ilay vary, ahofa izany ilay vary, anasarahana ny akofa sy ny vary dia rehefa misy rivotra dia manidina ilay akofa entin'ny rivotra. Iza moa tompoko no afaka hanangona an'ireny akofa ireny? Na dia hoe haka kifafa ara isika hamafana ny akofa raha ohatra misy rivotra dia tsy mety izany. Misaotra anao Fanahy Masina. Tsy mety izany. Ohatr'izay izany ny ratsy fanahy. Akofa toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Tsy afaka ho raofina intsony rehefa misy rivotra be mandalo fa very tanteraka dia any amin'ny helo izany. Izay ny ambara eto ny amin'ny ratsy fanahy. Izay ny ambara eto ny amin'ny ratsy fanahy. Andininy fahadimy tsika izao. Noho izany, tsy hajanona eo amin'ny fitsarana ny ratsy fanahy. Amen. Hatreo aloha. Hitanareo izany? Ny ratsy fanahy tompoko dia tsy ho tafajanona eo anatrehan'ny fitsaran'Andriamanitra. Izay ilay ohatran'ny akofa, toy ny akofa aelin'ny rivotra satria eo amin'ny fitsaran'Andriamanitra izy dia tonga dia ho lasa tanteraka any amin'ny helo. Izay ilay tahaka ny akofa izany. Ny ratsy fanahy dia tsy hajanona eo amin'ny fitsarana izany fa tonga dia ho very tanteraka any amin'ny helo. Zava-doza tompoko, zava-doza! Tsy hisy hahavoatazona ny ratsy fanahy fa manidina, manidina miserana. Mbola misy tompoko ny fotoana hiverenantsika amin'i Jesosy, mbola misy ny fotoana, izay mahatonga antsika miaritra eto, mivavaka. Za aloha tena fifaliana mihitsy anaovako an'izao asan'Andriamanitra io, tiako e, tiako manatona an'i Jesosy, fahasambarako, mampahery ahy, mampahery ny fanahiko, enga anie mba ho toy izany koa ianao. Enga anie mba ho toy izany koa ianao. Afaka mihitsy ny torimaso rehefa manatona an'i Jesosy eto. Afaka ny torimaso. Fa tena hoe ao amin'ny fanahy. Amen. Enga anie ho toy izany koa ianao, tena hoe ho tsapanao ilay hamamy ny tenin'ny Tompo, hamaminy amin'ny ara-panahintsika. Efa miaina satsika ny fiainan-danitra eto. Aleloia. Aleloia. Dia hidintsika izao amin'ny tenin'Andriamanitra, mbola eto amin'ny andininy fahadimy ihany tsika. Averiko indray mpandeha andininy fahadimy hoe, noho izany Tsy hajanona eo amin'ny fitsarana ny ratsy fanahy, na eo amin'ny fiangonan'ny marina ny mpanota. Amen. Ry havana, ny mpanota dia tsy tafapetraka mihitsy eo amin'ny fiangonan'ny marina. Tsy ho zakan'ny mpanota izany. Tsy ho zakan'ny mpanota izany. Mazava be ny tenin'Andriamanitra. Mazava be ny tenin'Andriamanitra fa hoe Na eo amin'ny fiangonan'ny marina ny mpanota, tsy hahazaka izany ny mpanota eo amin'ny fiangonan'ny marina. Izay iray izy miova hanaraka an'i Jesosy, na izay iray izy miala. Izay izany ny amin'ny mpanota. Satria raha ohatra ka tsy hiova ilay mpanota dia tsy ho tafapetraka mihitsy amin'ny fiangonan'ny marina. Tenin'Andriamanitra no manambara eto, fa tsy hoe koa ilay Mama Felicia indray no miteny hoe na izao no tenenin'i Mama Felicia. Tsia tompoko, tenin'Andriamanitra no ambarako eto, hoe, averiko indray mpandre andininy fahadimy hoe, noho izany tsy hajanona eo amin'ny fitsarana ny ratsy fanahy, na eo amin'ny fiangonan'ny marina ny mpanota. Amen. Mazava be ny tenin'Andriamanitra. Ry havana miovà. Miovà miverena amin'i Jesosy dia mbô lasa ho marina. Izay ange tadiavintsika e! Izay tadiavin'ny Tompo koa. Miezaka isika miova mba ho marina dia mba ho tafiditra ny lanitra. dia mba tsy ho mpanota intsony. Amen! Manaova amen! Mba tsy ho mpanota intsony, manaova amen mba ho tafiditra lanitra. Jesosy nanolotra ny ainy teo ambony hazo fijaliana ho antsika, ka ahoana isika no tsy hiezaka hiady amin'izao fiainana izao, hiady amin'ny ratsy mba ho tafiditra lanitra? Tsy moramora anie ny hiditra any an-danitra e! Tsy maintsy isika mijoro tsara, tsy maintsy isika miezaka mba ho tafiditra lanitra. Ady isan'andro tompoko ny hidirana lanitra. Tsy maintsy misy foana ny fahavalo tezitra sy mitady handrava antsika, zay le izy. Satria Jesosy ara nenjehan'ny fahavalo, maika ve fa isika? Maika ve fa isika izay olombelona kely toy izao? Dia tsy maintsy foana misy ny fahavalo mitady handroba. Fa rehefa mijoro isika dia Jesosy mampitafy hery antsika. Amen, manaova amen. Tompo anie ampahery anao koa. Amen amen amen. Andininy fahenina. Eto izao izao ny marina, andininy fahenina eo amin'ny tapany voalohany. Fa fantatry ny Tompo ny lalan'ny marina. Amen. Hitanareo izany? Fa fantatry ny Tompo ny lalan'ny marina. Aiza moa ny lalan'ny marina? Ny lalan'ny marina dia ho any an-danitra io tompoko. Ho any an-danitra io. Ndao vakintsika ny teny ao amin'ny Romana toko voalohany. Romana toko voalohany andininy faha-17. Maro be ny teny manambara an'io an. Maro be ny teny manambara hoe ny olona marina. Fa ito an no nomen'ny Fanahy Masina teo an dia ato amin'ny Romana toko voalohany no raisintsika. Io no raisintsika andininy faha-17. Romana toko voalohany andininy faha-17. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa amin'izany no anehoana fahamarinana avy amin'Andriamanitra, avy amin'ny finoana sy ho amin'ny finoana, araka ny voasoratra hoe, Ny marina amin'ny finoana no ho velona. Amen. Ry havana, ny marina amin'ny finoana no ho velona. Amen. Ny marina izany dia ho velona mandrakizay. Aleloia. Ho velona mandrakizay, ho tafiditra any an-danitra ny marina. Ny marina dia ho tafiditra any an-danitra. Handova fiainana mandrakizay. Handova fiainana mandrakizay. Ok ianao hamaky any amin'ny bokin'ny Apokalypsy a. Ok ianao no hamaky azy satria manjary lava be raha ho raisintsika eto a. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy a, toko fa toko fa 21. Toko fa 21 a, ok vakianao a, manomboka eo amin'ny Raiso mihitsy ny toko faha 21 manontolo. Manambara ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao ary ny Jerosalema vaovao. Ary manambara, ary amin'ny andininy faha 27 farany, io ihany no vakiko, andininy 27 farany, ny hoe, Anaran'i Jesosy Tompo hoe, Ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana izay an'ny Zanak'ondry ihany. Amen. Hitanareo izany? Ny marina ihany no tafiditra ao, fa ny ratsy tsy ho tafiditra any an-danitra, tsy ho tafiditra amin'io Jerosalema vaovao io, ary tsy ho tafiditra any amin'ny lanitra vaovao. Izay ilay lanitra vaovao sy ny tany vaovao dia any amin'ny Jerosalema vaovao izany. Ka tsy ho tafiditra any mihitsy izay tsy marina izany. Vakio ny Tenin'Andriamanitra mba hahitanao fa ny Tompo dia Izy ny zanany rehetra izay mankatoa Azy dia tafiditra ny lanitra. Fa izay tsy mankatoa Azy dia very any amin'ny fahaverezana. Very any amin'ny fahaverezana. Izany dia hitanao koa izany ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko faha-20 amin'ny andininy faha-14. Any misy ny farihy afo izany, any amin'ny fahafatesana faharoa. Afaka vakianao, Apokalypsy toko faha-20, vakio manomboka andininy faha-11. ka hatramin'ny andiany faha-15. Raha tsy hita voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarantsika dia tsy ho tafiditra ny lanitra isika fa any fahaverezana mandrakizay. Izay ilay tsy marina any fahaverezana mandrakizay ny tsy marina any ny andehanan'ny tsy marina izany. Araka ny teny teo amin'ny Romana toko voalohany andininy faha-17 dia mazava tsara amin'ny tapafarany hoe ny marina amin'ny finoana no ho velona. Amen. Mbola misy ary eo akaiky eo hoe entre parenthèse ato amin'ny ato amin'ny anako hoe Habakoka toko faharoa andininy fahefatra. Habakoka toko faharoa andininy fahefatra afaka vakianao miadana izany fa nomeko anao fotsiny ny verset. Hiverina tsika ato amin'ny Salamo voalohany teo, dia andininy fahenina. Averiko indray mpandeha ilay andininy fahenina, dia mamaky an'ilay farany aho rehefa avy eo hoe, Naratsosy Tompo hoe, Fa fantatry ny Tompo ny lalan'ny marina. Makany amin'ny fahaverezana kosa ny lalan'ny ratsy fanahy. Amen. Hitanareo izany? Makany amin'ny fahaverezana kosa ny lalan'ny ratsy fanahy. Amen. Ry havana, any fahaverezana ny lalan'ny ratsy fanahy. Zava-doza izany. Any fahaverezana. Any ny alehan'ny ratsy fanahy. Any amin'ny afobe izany tompoko. Any amin'ny afobe izany. Any amin'ny afobe lalan'ny ratsy fanahy. Misy verset iray omeko anao momba ny amin'ny fahaverezana. Ao amin'ny Tesalonianina faharoa. Tesalonianina faharoa ho raisintsika. Tesalonianina faharoa toko voalohany. Tesalonianina faharoa toko voalohany hovakiantsika ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahasivy ihany. Dia hivavaka antsika rehefa avy eo. Tesalonianina faharoa toko voalohany andininy fahenina ka hatramin'ny fahasivy ihany. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Zavatra marina amin'Andriamanitra ny hamaly fahoriana izay mampahory anareo, ary ny hanome fitsaharana anareo izay ampahoriana kosa mbamin'ny tenanay, rehefa hiseho avy any an-danitra Jesosy Tompo mbamin'ny anjeliny anjeliny mahery. Amin'ny afo midedadeda hamaly izay tsy mahalala an'Andriamanitra sy izay tsy manaiky ny filazantsaran'i Jesosy Tompontsika. Ireny olona ireny no iharan'ny famaliana marina dia fahaverezana mandrakizay lavitry ny fanatrehan'ny Tompo sy ny voninahitry ny heriny. Amen. Hitanareo izany? Izay izany no hahazo ny olona ratsy fanahy. Andriamanitra izany hamaly an'izy ireo, ary ny zavatra hahazo azy dia jerevo tsara an, fa hamaly ny Tompo an, rehefa hiseho avy any an-danitra Jesosy Tompo an, mbamin'ny anjeliny mahery, amin'ny afo midedadeda, hamaly izay tsy mahalala an'Andriamanitra sy izay tsy manaiky ny filazantsaran'i Jesosy Tompontsika. Dia jerevo tsara andininy fahasivy, ireny olona ireny no hiharan'ny famaliana marina dia fahaverezana mandrakizay lavitry ny fanatrehan'ny Tompo sy ny voninahitry ny heriny. Amen. Ry havana, fahaverezana mandrakizay. Lavitry ny, lavitry ny fanatrehan'ny Tompo. Lavitry ny fanatrehan'ny Tompo sy ny voninahitry ny heriny. Ry havana, zava-doza ny hanjo an'ny ratsy fanahy. Enga anie isika ka tsy ho anisan'ny ratsy fanahy. Dia ny mbola misy ny fotoana afahantsika mibebaka dia mila antsika mibebaka tompoko. Mazava ny tenin'Andriamanitra tonga tamintsika anio, manambara ny amin'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Aoka anie itsika mba tena anisan'ny tsara fanahy anatrehan'ny Tompo. Andohalika isika tompoko, anatona eo anatrehan'i Jesosy isika mba tena ho mendrika anatrehan'ny Tompo. Mba ho anisan'ny tsara fanahy hiditra ny lanitra. Mialà amin'ny toetra ratsy rehetra. Mialà amin'ny asan'ny nofo. Mijoroa. Aza mandeha amin'ny lalana falehan'ny mpanota intsony. Aza misaina intsony zavatra ratsy. Aza maniratsira intsony. Mazava be ny tenin'Andriamanitra anio. Mazava be. Ho antsika tsirairay avy. Tsika tsirairay avy no mila mibebaka, mila miova, mandeha tanteraka eo anatrehan'i Jesosy. Mandeha tanteraka amin'ny fahamarinana sy fahintsiana anatrehan'i Jesosy. Aoka tsika tena hiova tanteraka mihitsy tompoko. Hiala amin'ny fanao izao tontolo izao, hiala amin'ny fombafomba jentilisa rehetra, satria fomba jentilisa izany. Mila antsika tena mijoro eo anatrehan'ny Tompo. Aoka tsika tompoko handohalika, raha afaka mandohalika ianao. Mandoleva anatrehan'ny Tompo, satria ny Tompo no atrehantsika eto. Fa raha tsy afaka mandohalika moa ianao, Jesosy no mahafantatra ny momba anao, ny amin'ny tsy fahasalamanao. Fa raha afaka mandohalika ianao aza mipetraka ambony fandriana fotsiny ihany fa mandoleva, miandry anao Jesosy. Miandry anao ny Tompo, mahita anao Jesosy, mahita ahy koa ny Tompo. Ka aoka isika tena hankatoa Azy, hanaja Azy. Hivavaka antsika tompoko, hibebaka isika mba ho mendrika anatrehan' i Jesosy. Ataovy ny vavaka anao, ataovy ny vavaka anao. Hivavaka antsika tompoko, hiantso an' i Jesosy, ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ngataka ny famindram-pony mba tsy ho anisan'ny ratsy fanahy intsony isika. Angataho ny famindram-pon'i Jesosy, satria tsara ny teny tonga tamintsika anio, tsara foana ny teniny amin'ny hampibebahany antsika. Vavaka antsika tompoko. Jesosy o, misaotra Anao Jesosy ny amin'ny teny izay tonga taminay anio. Misaotra Fanahy Masina nampianatra. Misaotra Fanahy Masina nananatra. Misaotra Fanahy Masina nampafantatra. Misaotra Fanahy Masina hanamboatra anay anio koa. Ka indreto izay Jesosy a, nare ny teny avy Aminao, avy amin'ny Fanahinao. Ka misaotra Anao aloha Jesosy satria Ianao dia Andriamanitra velona ny Andriamanitra Tomponay. Misaotra ny amin'ny teny satria aina ho an'ny nofonay izany. Aina ho an'ny fanahinay izany. Ka misaotra Anao Jesosy. Tompo ô, ndreto izay Jesosy, izay afaka mandohalika eo anatrehanao, miantso ny anaranao Jesosy. Aoka Ianao Tompo ô, hamindra fo aminay tsirairay avy. Jesosy a, reo zanakao eran-tany, aoka Ianao hihaino ny fibebahan'ny tsirairay avy. Aoka Ianao hihaino ny fangatahan'ny tsirairay avy ny famelana izay angatahan'ny tsirairay avy. Jesosy o! Aoka koa Anao Tompo o, hamindra fo amin'izay tsy afaka mandohalika Jesosy, ao ny tsy salama Jesosy a! Aoka Ianao hanasitrana Jesosy, zanakao izay tsy salama mba ho afaka mandohalika Jesosy, afaka mandohalika ho Anao. Satria ny teninao Jesosy dia mazava hoe ny lohalika rehetra na ny any an-danitra na ny ety an-tany na ny ambany tany dia mandohalika eo anatrehanao Jesosy. Tompo malala o! Mangataka aminao Jesosy a! Aoka Ianao hamindra fo aminay tsirairay avy. Tompo o misaotra ny amin'ny teninao ka indretsy Tompo malala o! Mangataka Jesosy famindram-po avy aminao. Jesosy a, mifonona amin'ny fisainanay Jesosy. Satria Tompo manambara ny tenao Jesosy a, mba tsy hisainanay Jesosy a, amin'ny faharatsiana Jesosy. Mba tsy hisainanay Tompo malala ô, tahaka ny fisainan'ny ratsy fanahy Jesosy. Mazava Tompo ny teninao Jesosy. Tompo ô, diovy ny fisainanay Jesosy malala ô, mba tsy manaraka Jesosy mba tsy hanaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Mifona Tompo ô, satria Jesosy a, impiry izahay no nanaraka Jesosy ny fisainan'ny ratsy fanahy. Mifona aho Jesosy. Mifona Tompo. Mamelà Jesosy ahy ny amin'ny fisainako. Mangataha amin'ny Tompo ianao. Enao sy ny Tompo zao no mifanatrika de za sy ny Tompo ihany koa. Tsisy afaka hitondra ny otantsika isika. Tsisy afaka hitondra ny otan'ny olona isika fa eto eo amin'i Jesosy ny fahadisoanao. Jesosy a! Mifona aminao aho Jesosy. Diovy Jesosy ny fisainako. Tompo ô, mamelà ahy ny amin'ny fisainako izay nitovy tamin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy aminay zanakao tsirairay avy. Tompo ô, mamelà anay. Diovy ny fisainanay Tompo mba ho toy ny fisainanao Jesosy. Ankatoa Anao Jesosy ary Anao izay sitrakao irery ihany. Sasao amin'ny ranao Jesosy a. Sasao amin'ny ranao ny fisainanay manomboka izao Jesosy. Mba hadio Tompo ô. Mba hadio ho toy ny fisainanao Jesosy. Mba hisaina ny lanitra izay Jesosy a. Mba ho tafiditra any an-danitra. Mba ho tafiditra any an-danitra Jesosy rehefa tonga ny fotoana Tompo malala o. Satria izany no fanirianay. Izany no fanirianay Tompo malala o. Tompo malala o. Mangataka aminao kosa Jesosy malala o. Mamindrà fo Jesosy a. Satria Jesosy a. Impiry izay Tompo no nijanona Jesosy a. Teo amin'ny falehan'ny mpanota Jesosy. Mamelà Jesosy anay. Mamindrà fo Jesosy aminay. Tompo o. Nijanona izay teo aloha teo amin'ny falehan'ny mpanota. Mamindrà fo Tompo. Mamelà ny helokay Jesosy. Mamelà anay Jesosy a. Tao amin'izay Tompo tsy hitoetra intsony amin'izany toerana izany Jesosy. Amboary izay. Avao izay Jesosy a. Sasao amin'ny rànao soa. Diovy izay Jesosy malala o. Mba ho mendrika Anao. Mba ho mendrika Anao Jesosy a. Mba tsy hanala baraka Anao. Sasao Jesosy a. Amin'ny rànao soa Jesosy a. Ny fiainanay manontolo. Ny momba anay manontolo Jesosy malala o. Jesosy o. Mifona koa Jesosy satria impiry izay Tompo no nipetraka ta tamin'ny fitoeran'ny mpaniratsira. Mifona Jesosy a, satria Jesosy a. Nisy ny fotoana Jesosy nipetrahanay Jesosy tamin'ny place ny mpaniratsira Jesosy. Jesosy a, naniratsira koa izay Tompo ka mangataka Jesosy ny famindramponao. Mangataka Jesosy ny famelanao. Sasao Jesosy amin'ny ranao Jesosy izahay. Sasao Jesosy. Hiala amin'ny toetra faniratsirana Jesosy a, satria Tompo o. Very izahay raha mbola mitoetra amin'izany toerana izany. Mifona Jesosy. Mamelà ahy Jesosy ny amin'ny toetra Jesosy. Ny amin'ny fomba Jesosy maniratsira Jesosy. Mifona Jesosy a. Diovy Jesosy ny momba ahy manontolo. Mamelà ahy Jesosy amboary aho. Avaozy aho Jesosy a. Mamindrà fo amiko Ianao. Mamindrà fo aminay Ianao Jesosy. Amboary izay zanakao Jesosy Tompo. Ianao Jesosy no mpamindra fo sy mpiantra. Ampianaro izay Tompo mba tsy haniratsira intsony. Ampianaro izay Tompo mba tena ho mendrika eo anatrehanao. Satria Jesosy a, toetran'ny ratsy fanahy izany Jesosy, mazava ny teninao anio. Mazava ny toetra, mazava Jesosy ny teninao anio Jesosy. Mazava aminay izany. Ka misaotra Anao Jesosy. Tompo ô, ok Ianao Tompo hamboly anay tsara Jesosy mba hijoro izahay, mba ho mendrika izay Tompo ho Anao, mba ho tafiditra ny lanitra Jesosy, karakarao izay Ray malala ô, karakarao izay Jesosy a, satria zanakao izay tsirairay avy, mba haniry tsara Jesosy a, ok Ianao hameno anay ilay Fanahy Masinao mba ho mendrika ho Anao izahay. Mba ho mendrika ho Anao izay Jesosy malala o. Amboary izay Tompo mba ho tafiditra any lanitra. Diovy Jesosy a! Koa ny tananay tsirairay avy. Izay noraisin'ny tananay Jesosy ka naloto Jesosy a! Dia diovy amin'ny ranao soa. Diovy ny felatananay, diovy ny tananay Tompo amin'ny ranao soa. Mamelà anay Jesosy. Mamelà anay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay. Ny tongotray koa Tompo Izay nandeha Tompo tamin'ny falehan'ny mpanota Jesosy a. Diovy Jesosy ny tongotray Jesosy a. Mamelà anay Ianao. Mamelà anay Ianao Tompo malala o. Diovy ny tongotra i Jesosy mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tongotray mba hadio tanteraka Jesosy. Mba hadio tanteraka Jesosy. Tompo malala o. Diovy koa Jesosy ny vavanay tsiraray avy. Diovy ny vavanay Tompo o. Mba hiteny zava-tsoa. mandrakariva Jesosy. Diovy ny vavanay Tompo satria Jesosy a, ny vava Jesosy no ao ny tena faniratsirana. Ao ny tena fitenenena foana Jesosy a. Mamelà ny vavanay tsirairay avy. Mifona ny amin'ny fiteninay tsirairay avy tsy araka ny sitraponao. Sasao Jesosy ny vavanay amin'ny rànao soa. Diovy ny vavanay Tompo amin'ny rànao soa. Mifona aho Jesosy ny amin'ny vavako. Ny amin'ny fiteny tsy mendrika rehetra Jesosy. Mamelà ahy Ianao. Mamelà ahy Ianao Jesosy. Mamelà ny zanakao izay mivavaka koa Anao Jesosy malala o, izay mangataka famindram-po Aminao. Ny masonay koa Tompo diovy ny masonay Jesosy. Amin'ny fijery tsy mendrika rehetra. Amin'ny fijery miavona, fijery tsy tsara Tompo diovy ny masonay Tompo mba hadio. Mba hadio Tompo eo anatrehanao. Mamelà ny helokay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fijerinay tsirairay avy mba ho toy ny fijerinao Jesosy. Mba ho toy ny fijerinao Jesosy o. Ny fonay koa Tompo o, ao no tena aina Jesosy. Tompo malala o, diovy ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay Tompo o. Mba ho mendrika Anao. Mifona Jesosy a, ny amin'ny tsy fankatoavana rehetra, sasao ny fonay Jesosy. Sasao ny fonay Tompo mba hadio Jesosy a. Ok Ianao Jesosy hanala Jesosy ny fahatezerana, hanala Tompo ny longilongy, ok Ianao Tompo hanala Jesosy a, ny avonavon'ny fo rehetra, ok Ianao Tompo hanala Jesosy a. Izay tsy novolenao Jesosy anatin'ny fonay. Alao Jesosy ny fo vato fa aoka Tompo soloinao fo nofo izany. Amboary Jesosy ny fonay, mamindrà fo aminay. Avaozy izay Jesosy a. Mba ho fo ankatoa Anao, mba ho fo ipetrahanao Jesosy a. Fanahy Masina o, mitoera ao am-ponay Ianao. Satria lapanao ny fonay. Lapanao ny fonay Fanahy Masina. Amboary izay. Avaozy izahay. Mitoera ao am-ponay Fanahy Masina iray. Tranonao izay Fanahy Masina. Tempolinao izay. Mitoera ao am-ponay Fanahy Masina iray. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Amboary izay. Avao izay Fanahy Masina mitoera ao anatinay. Mitoera ao anatinay. Jesosy an, sotronay Jesosy ny ranao, anadio ny taovanay manontolo, anadio ny momba anay manontolo. Sasao Jesosy amin'ny ranao izay. Oka ny ranao Tompo hikoriana anatin'ny taovanay tsirairay avy. Amin'ny lalan-drànay Jesosy satria Tompo ô Zanakao izay Jesosy a! Zanakao izay Tompo ô! Ka toy ny rànao Jesosy ny rànay Zanakao. Tompo ô, ny rànao Jesosy a! No famelan-keloka Jesosy. Diovy Jesosy amin'ny rànao izay Tompo malala ô ny momba anay manontolo, lohanay ka hatramin'ny faladianay Jesosy. Amboary foana izay Tompo ô. Amboary foana izay Tompo ô mba ho mendrika ho Anao. Misaotra Anao Jesosy. Tompo o, hivavaka izay Jesosy ho an'ireo olona Jesosy a, mbola tsy ao Aminao. Mivavaka izay Tompo, mifona Jesosy a, ho an'ireo olona mbola tsy ao Aminao Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'ireo olona tsy mbola manana Anao. Jesosy o, kasiho izy ireny, amboary izy ireny Jesosy a, satria Tompo o maro be ny eran-tany ny olona tsy mankatò Anao na dia mahafantatra Anao ara Jesosy. Amboary Jesosy izy ireny. Ok Anao Tompo o, hikasika ny tsirairay avy mba tena ankatoavan'izy ireny Ianao, satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao, Andriamanitra mpamindra fo Ianao sy mpamela heloka Jesosy a, ka mangataka Aminao Jesosy, ok Ianao Tompo hiasa amin'ny olona eran'izao tontolo izao Jesosy a, izay mangetaheta Anao Jesosy. Tompo malala o. Mitondra am-bavaka izay Tompo ho an'ny tanindrazanay Jesosy a. Any Madagasikara. Mangataka famindram-ponao Jesosy. Mangataka famindram-ponao Jesosy. Satria Tompo ô, hitanao Jesosy ny amin'ny tandrazanay Jesosy malala ô, fa tsy milamina Jesosy. Mangataka aminao Jesosy malala ô, hiditra an-tsehatra Jesosy a. Mamindrà fo Jesosy amin'ny Madagasikara. Mamindrà fo Jesosy amin'ny gasy rehetra. Ny amin'ny gasy rehetra. Ianao Jesosy no mpamindra fo sy miantra. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Tompo malala o. Mangataka aminao koa Jesosy a. Ok ianao Tompo hanasitrana izay tsy salama Jesosy ato. Na iza na iza Tompo mangataka fanasitranana aminao Jesosy a. Ok ianao Tompo hikasika azy, hanasitrana azy, hanamboatra azy Jesosy. Sitrano izy Tompo. Avaozy izy Tompo. Amboary izy Jesosy a. Amboary izy Jesosy a. Ok ianao Jesosy hanasitrana izay tsy salama. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy. Ok ianao hiditra an-tsehatra. Ok ianao hiditra an-tsehatra. Sitrano Jesosy a. Izay mangetaheta anao. Izay mangetaheta anao Jesosy. Izay mangetaheta anao. Mangataka aminao Jesosy. Mitady fanasitranana ianareo nefa tsy mety mahita. Mitady fanasitranana ianareo nefa tsy mety mahita. Satria tsy mety manantona Ahy ianareo, hoy ny Tompo. Tsy mety manantona Ahy ianareo, hoy ny Tompo. Tsy mety miala amin'ny faharatsianareo nareo, hoy ny Tompo, dia tsy mety sitrana. Tsy mety sitrana. Mila manatona ny Tompo ianao. Misy olona tsy salama ato. Afoizo izao tontolo izao. Afoizo izao tontolo izao. Dia ny Tompo hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanao raha mankatoa Azy ianao. Mialà amin'ny fanaon'izao tontolo izao. Tadiavo Jesosy. Mandehana amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Dia ianao anao ny Tompo. Ianao anao ny Tompo. Mitady hevitra ihany ianareo. Mankany amin'ny mpanao fanafody. Mankany amin'ny mpitsabo. Atao avokoa izao rehetra izao nefa tsy misy sitrana. Satria efa nanadio ilay loharanon'aina ianareo. Efa nanadino ilay loharanon'aina ianareo. Dia ny Tomponareo izany. Ny Tomponareo izany. Ka miverena Aminy haingana raha te ho sitrana ianao. Mibebaha ianao dia miverena amin'ny Tomponao raha te ho afaka ianao. Tsisy lalana hafa azahoanao famonjena. Tsisy fanasitranana hafa afaka hanafaka anao afa-tsy ny Tompo nao irery ihany. Mila miverina Aminy ianao. Mila miverina Aminy ianao. Miverina Aminy tanteraka anefa dia hiditra an-tsehatra ny Tomponao. Eny, misy olona ato. Misy olona ato tian'ny Tompo anarina. Tian'ny Tompo anarina. Miverena amin'ny Tompo ianao. Na aiza na aiza misy anao dia miantso anao Jesosy. Verena amin'ilay fitiavana voalohany. Verena amin'ilay fitiavana voalohany. Fa fa niala tamin'ny Tompo ianao. Izay mahatonga anao tsy salama. Izay mahatonga anao tsy salama. Ka miverena amin'ny Tompo ianao. Na aiza na aiza misy anao. Mandehana araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Aza manamafy ny fonao. Aza manamafy ny fonao. Fa mbola miandry anao ny Tompo. Mbola miandry anao ny Tompo. Mpanompon'Andriamanitra ianao. Mpanompon'Andriamanitra ianao. Izany hoe tsy voatery manao ny asan'Andriamanitra ianao. Fa niantso anao ny Tompo efa ela ho anaovanao ny asany. Fa matahotr'olona ianao. Matahotr'olona ianao. Tsy masahy ianao mijoro. Dia tonga aminao ny tsy fahasalamana satria Jesosy miantso anao. Oh, miantso anao Jesosy. Miverena Aminy haingana. Miverena Aminy haingana ianao fa tia anao Jesosy. Tia anao Jesosy. Miantso anao Jesosy. Miantso anao Jesosy. N'aiza n'aiza misy anao. Manatona ny Tompo ianao. Dia mbola misy ny fotoana. Fa tsy ho sitrana mihitsy ianao raha tsy efa miverina amin'i Jesosy. Tsy ho sitrana mihitsy ianao raha tsy efa miverina amin'i Jesosy. Ambarako anao izany. Ambarako anao izany. Jesosy no fanafody hahasitrana anao. Jesosy no fanafody hahasitrana anao. Mankany amin'ny dokotera ianao. Mitady hevitra any amin'i Dada Rabe ianao. Mitady hevitra any amin'i Dada Rabe ianao. Nefa tsy mety sitrana. Manao fanafody ianao. Nefa tsy mety sitrana. Mampiasa fanafody ianao. Mampiasa fanafody ianao. Nefa tsy mety sitrana. Miantso anao ny Tompo. Miantso anao ny Tompo. Tsy ny herinao no hahasitrana anao. Tsy ny herinao no hahavoavonjy anao. Fa ny Tompo izay efa nekenao ary fantatrao tsara Jesosy. Fantatrao tsara Jesosy. Miantso anao Izy anio. Miantso anao Izy anio. Miantso anao ny Tompo anio. Miantso anao ny Tompo anio. Misy koa ato tsy salama na tsy mankany am-ponao fanafody ianao na tsy mampiasa fanafody gasy ianao fa tsy salama ianao. Mankany amin'ny dokotera ianao. Ianao koa antsoin'ny Tompo koa ianao. Verena Aminy. Verena Aminy. Aza miteny hoe, satria tsapako eto hoe tsy izaho izany, izaho tsy manao fanafody, tsy mankany am-panao fanafody. Ianao koa antsoin'i Jesosy koa ianao tompoko. Antsoy ny Tompoko ianao. Verena haingana, verena haingana satria ho mafimafy noho izao no hahazo anao raha ohatra tsy miverina Aminy ianao. Ho mafimafy kokoa noho izao no hahazo anao, ianareo rehetra izay ao anatiny ambaran'ny Fanahy Masina eto, raha tsy miverina haingana amin'ny Tompo ianareo. Ianareo izay mahatsapa amin'izany toerana misy anareo izany. Miverena amin'ny Tompo ianao fa tia anao Jesosy. Tia anao Jesosy. Miantso anao ny Tompo. Ho anao kosa izay anao mijoro tsara. Ho anao izay mijoro tsara, manao ny asan'ny Tompo, dia faly aminao ny Fanahy Masina eto. Faly aminao Jesosy eto satria nibebaka marina tokoa ianao teto. Bebaka marina tokoa ianao teto. Fantatrao ny fahamarinana dia faly aminao Jesosy Tompo. Faly aminao ny Tomponao. Eny, faly aminao ny Tompo. Ho anao izay mitana ny fahamarinana sy ny fahamasinana ary mankatoa Azy, dia faly aminao ny Tompo. Faly aminao ny Tompo. Tia anao Jesosy. Tia ahy Jesosy. Tiany isika hody any an-danitra avokoa, isika asan'ny tanany. Tian'ny Tompo isika hody any an-danitra. Ka miovà, mankatoava Azy, mialà amin'ny ratsy, manaova ny soa. Dia ny mbola misy ny fotoana. Dia ny mbola misy ny fotoana. Izy dia Andriamanitra fitiavana. Tsisy ratsy ao aminy. Mila manam-pitiavana isika. Mila manam-pitiavana isika. Amboary ny famindranao. Henoy ny Tompo. Araho ny baikony. Henoy ny Fanahy Masina raha te hiditra lanitra ianao. Raha te hiditra lanitra ianao dia henoy ny Tomponao. Dia tena ho zanany tokoa ianao. Dia tena ho zanany tokoa ianao. Fa raha tsy mankatoa ianareo dia ho ripaky ny sabatra. Fa raha tsy mankatoa ianareo dia ho ripaky ny sabatra, fa ny vavan'ny Tompo no efa niteny izany. Fa raha mankatò kosa ianareo, dia hihinana ny vokatry ny asanareo. Hihinana ny vokatry ny asanareo. Fa raha tsy mankatò ianareo, dia ho ripaky ny sabatra. Ny vavan'ny Tompo no efa niteny. Mifohaza dia ny mbola misy ny fotoana. Aza atao vazivazy ny mandrakizay nareo, ry zanak'olombelona. Ry zanak'olombelona, miomàna hihaona amin'Andriamanitrareo. Miomàna hihaona amin'Andriamanitrareo, fa tsy maintsy tonga ny fotoana. Tsy maintsy tonga ny fotoana. Tsy misy afaka hiala, tsy ho hisy afaka hiala eo anatrehan'ny fitsaran'Andriamanitra. Oh Seigneur, tsy misy afaka hiala, tsy misy afaka hiala eo anatrehan'ny fitsaran'Andriamanitra, eo anatrehan'ny fitsaran'Andriamanitra. Ny marina dia ny vary izany hiditra ao an-danitra, ao an-tsopitra. Fa ny tsy marina kosa dia ny akofa izany dia any amin'ny helo, any amin'ny afo tsy azo vonoina. Ho any amin'ny afo tsy azo vonoina. Ho any amin'ny afo tsy azo vonoina. Ny akofa. Vary va ianao hiditra any an-tsopitra, any an-tranon'Andriamanitra, sa akofa hodorana any amin'ny helo, izay afo tsy azo vonoina? Miovà ianareo. Miovà ianareo. Mijoroa ianareo. Dia mbola misy ny fotoana. Aza miadaladala intsony fa tsisy tsony ny fotoana. Tsisy tsony ny fotoana. Aza mandany andro mijery izao faharatsiana amin'ny tany izao. Diovy ny masonareo. Aza mandany andro amin'ny zava-poana amin'ity tany ity. Fa aoka hifantoka ianareo amin'ny Tenin'Andriamanitra. Aoka ianareo hijoro tsara. Manaova ny tsara, mijoroa tsara. Mialà amin'ny ratsy rehetra. Dia ho faly aminareo ny Tomponareo. Dia ho faly aminareo ny Tomponareo. Mialà amin'ny ratsy rehetra. Mankatoava ny Tomponareo, mba ho tafiditra ny lanitra ianareo. Mba ho tafiditra ny lanitra ianareo. Izy ilay Masina. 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 Ary tsy misy toa Azy. Fa izay tsy manam-pahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana. dia tsy hahita ny Tompo. Dia tsy hahita ny Tompo. Tsy ho tafiditra ny lanitra izany. Aoka ho masina ianareo, na ny fombam-piaina izany, na ny anaty na ivelany. Aoka ho masina tanteraka ianareo. Aza asiana tasy ny fitafianareo, dia ny fanahinareo izany. Aoka ho marina ianareo. Aoka hahitsy ny dianareo. Aza miolakolana fa mandehana mahitsy mba ho tonga any an-danitra. Mba ho tonga any an-danitra. Mba ho tafiditra ny lanitra. Ataovy izay sitrapon'Andriamanitra fa tsy ny sitraponareo. Ataovy ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy ny sitraponareo. Aza mandeha alohany fa aoka ianao hianatra hanontany ny Tompo foana amin'izay rehetra ataonao, na inona na inona izany. Dia ataovy toy ny ataonao ho an'ny Tompo izany. Ataovy toy ny ataonao ho an'ny Tompo izany, na inona na inona izany. Ataovy toy ny ho an'ny Tompo izany. Dia ho tanteraka eo anatrehan'Andriamanitrareo ianareo. Aza miahy izao fiainana izao, fa aoka hiomana ny amin'ny ho mandrakizay ianareo. Fa ny fahavalo dia tsy faly aminareo, ny fahavalo dia tsy matory, fa mitady hamono anareo foana ry zanak'olombelona. Tsy fantatrareo va izany? Tsy fantatrareo va izany? Ka mifohaza ianao izay matory. Ka mifohaza ianao izay matory. Fa miandry anao ny Tompo. Miandry anao Jesosy. Mitadiava ny Tompo ianao. Izy no hanafaka anao. Izy no hanavao anao. Raha te hiditra ny lanitra, tsy maintsy manetry tena anatrehan'i Jesosy, zanak'olombelona tsirairay avy. Tsy maintsy manetry tena eo anatrehan'i Jesosy. Eo anatrehan'i Jesosy. Tsy maintsy Izy mandeha alohan'ny olombelona tsirairay avy, tsirairay avy, tsirairay avy, tsirairay avy, izay vao tafiditra ny lanitra. Tery ny lalana mankany amin'ny fiainana, malalaka mankany amin'ny fahaverezana. Fidio ny fiainana. Eny, eto ny hazo fijalianao. Eto ny hazo fijalianao. Aza mandeha amin'ny lalana malalaka fa fahaverezana izany. Izany hoe, aza mandeha tahaka an'izao tontolo izao fa miafia mba hidiranao any an-danitra. Manaraha an'i Jesosy raha te hiditra ny lanitra. Ahitreo ny nofinao raha te hiditra ny lanitra ianao. Fa anao ny safidy, anao ny safidy, Jesosy tsy maniry. Eo anoloanareo ny fiainana sy ny fahafatesana. Fidio ny fiainana mba ho velona mandrakizay ianao. Fa raha ohatra hifidy ny fahafatesana ianao dia farihy afo izany. Farihy afo izany. Izay ny anio. Mifohaza ianareo. Mifohaza ianareo. Dieny mbola misy ny fotoana. Ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy. Tsy maintsy ho avy Izy. Misy ny tsy mino ato. Misy ny tsy mino ato fa hoe ho avy Jesosy. Variana loatra amin'ny zavatry ny tany. Miheno ihany ianao eto indraindray fa tsy tianao ho heno hoe ho avy Jesosy. Nefa tsy maintsy ho avy Izy. Ary tsy maintsy ho faty koa ianareo tsirairay avy raha mbola tsy tonga Jesosy any amin'ny rahona lanitra. Aza variana amin'izao fiainana izao fa miomàna, miomàna, miomàna dia ny mbola misy ny fotoana. Fa miandry anao ny Tomponao. Sao dia tara loatra ianao. Sao dia tara loatra. Misaotra anao Fanahy Masina. Misaotra anao Fanahy ny Ray. Misaotra anao Fanahy ny Ray tsara indrindra. Satria tsisy toa anao. Mankasitraka. Mankasitraka ny amin'ny famangianao, ny amin'ny fananaranao, ny amin'ny fitiavanao. Tsapako ny fitiavanao Jesosy, tsapan'ny foko, tsapan'ny fanahiko Jesosy ny fitiavanao. Henoko izany Jesosy. Henoko izany amin'izao ora sy fotoana izao. Ilay fitiavanao lehibe indrindra Ray. Tianao izay zanakao tsirairay avy. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Ray. Mankasitraka Ray malala o. Ny amin'ny fitiavanao anay zanak'olombelona. Misaotra ny amin'izao fotoana izao. Misaotra ny amin'ny famindram-po. Misaoran'ny Tompo ianao ny amin'ny famindram-po mbola velona ianao. Misaotra ny amin'ny famindram-po satria maro ny olona efa very any amin'ny helo, tsy voavonjy intsony, tsy afaka miverina aty ambony tany intsony, fa izay Jesosy ah mbola namindranao fo. Misaotra Jesosy ô, misaotra Ray malala, satria Ianao mitana ny fofonainay. Misaotra Anao satria noho Ianao dia mahatsiaro fahasambarana izay satria mbola afaka manatona Anao. Mankasitraka, mankasitraka Anao ny amin'ny izay vita rehetra teto. Lehibe indrindra izany Jesosy, ny amin'ny teny rehetra nomenao, ny amin'ny fampaherezana, ny amin'ny fananarana, ny amin'ny famindram-po, ny amin'ny fitiavana. Misaotra Ray. Misaotra. Ny voninahitra ho Anao Jesosy. Ny haja ho Anao Ray malala. Midera Anao izahay. Mankalaza Anao izahay. Manandratra Anao aho Jesosy. Asandratra ambony Anao Jesosy. Mandra-patapitry ny fofonaiko. Mandra-pahatongavako any Aminao Jesosy. Ity aho Tompo hanompo Anao. Atoloran' i Jesosy ny tenanao raha ohtra vonona ianao tena hanompo an' i Jesosy. Raha vonona ianao hanompo an' i Jesosy. Ity aho Jesosy hanompo Anao hatramin'ny farany Jesosy. Ho mpiasanao, ho irakirakao Jesosy. Mpanompo tsy mahasoa Jesosy. Ity aho. Ity aho Tompo. Anao izay sitrakao. Tsangano tananao ankavanana na dia tsy mahita ahy ary ianao, Jesosy mahita anao. Témoin eo anatrehany izany. Tia Jesosy hanompo anao Jesosy hatramin'ny farany Jesosy. Anao izay sitrakao aho Jesosy. Hanara-dia anao avy afara Jesosy a. Tariho Jesosy ny diako. Mandra-patonko any aminao. Tantano Jesosy a. Tantano, arovy Jesosy. Amin'ny fandrika rehetra Jesosy. Ity aho Tompo anao izay sitrakao irery ihany fa tsy ny sitrako. Ka tano aho Jesosy fa tsy mahatana anao. Tano aho Jesosy fa tsy mahatana anao. Mila anao aho Jesosy. Amin'ny fiainako. Ity aho Tompo ho mpanomponao na dia tsy mendrika aza. Tafio ny herinao Jesosy. Tafio ny herinao Tompo. Ity zanakao. Tafio ny herinao Jesosy a. Tafio ny herinao zanakao tsirairay avy izay manangan-tanana amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka ianao Tompo ampahery ny tsirairay avy. Ampahery ny tsirairay avy Jesosy a. Mba hatontosa ny hazakazaka ny tsirairay avy. Ka misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy a. Midera Jesosy a. Ny voninahitra ho anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Ray malala. Misaotra Jesosy malala. Misaotra Fanahy Masina malala. Aleloia. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovako izany vavaka izany. Amen. Amen amen. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana teto an. Isaorantsika ny Fanahy Masina lehibe ny amin'ny famanginy, ny amin'ny fananarany, ny amin'ny hery izay nomeny antsika. Isaorantsika lehibe ny Fanahy Masina iray. Isaorantsika lehibe Izy. Isaorantsika lehibe Jesosy satria ny Tompontsika dia Andriamanitra velona, velona sy mahery. Ka isaorantsika Azy ny amin'ny fotoana teto. Izy nomentsika voninahitra, Izy nomentsika dera, Izy nomentsika haja satria mendrika Azy izany. Mendrika Azy izany. Isaorantsika ny Tompo. Ry havana andefa hira ray ako an, ampahery antsika ihany koa an, dia ny Tompo anie ampitafy hery antsika tsirairay avy an, alohan'ny hamaranako ny fotoana, alohan'ny hisarantsika eto an, dia andefa hira ray ako an, amin'izay an, ampahery antsika ihany koa an, dia ny Tompo anie ampitafy hery antsika tsirairay avy. Satria Andriamanitra antsika dia Andriamanitra velona sy mahery ny Andriamanitra antsika. Andriamanitra velona sy mahery Andriamanitra antsika dia amin'izay tsika hamaranantsika izao fotoana izao dia ndefa hira iray ako a hiderantsika anazy, hiderantsika ny Tompo. Izy ilay Alpha sy Omega an! Omentsika voninahitra Izy. Tsisy hafa tsy Izy irery ihany no tokony ho tompointsika sy sandrazantsika. Izy ilay voalohany sady farany, dia ilay Andriamanitra tokana izany. Izy no omem-boninahitra. Misaotra Jesosy o. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. J'ai longtemps cherché, cherché, je n'ai point trouvé d'autre Dieu. Tsisy Andriamanitra hafa Jesosy a. Ianao irery ihany no Andriamanitra Jesosy a. Nitady aho Tompo fa tsy nahita Jesosy Andriamanitra hafa. Ianao ilay fiandohana ny fiafarana. Tsisy azo oharina aminao Jesosy o. Ianao irery ihany no Andriamanitra. Ianao irery ihany Jesosy a. Misaotra Anao Jesosy o. Misaotra Jesosy a. Il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. J'ai longtemps cherché, cherché, je n'ai point trouvé d'autre Dieu. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu qui est comme toi, qui peut se mesurer à ta valeur. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Misaotra Jesosy o. Ianao no Andriamanitra velona Jesosy a. Ianao ilay tokana Jesosy a. Ianao ilay Jesosy ilay marina Jesosy a. Misaotra Anao Jesosy, mankasitraka Jesosy a. Oh, misaotra Jesosy a. Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Aleloia, aleloia. Ry havana izay ny fotoanantsika anio. Tsisy Andriamanitra hafa ankoatra an'Andriamanitra irery ihany. Izy ilay fiandohana ary fiafarana, Alpha sy Omega. Enga anie tena hifikitra tanteraka amin'i Jesosy tokoa isika. Ry havana ny fotoanantsika manaraka dia amin'ny Sabata, amin'ny Sabata amin'ny 8 ora alina aty Eropa izany fa amin'ny 10 ora alina any Madagasikara izany ny direct eto. Dia izay tompoko a, dia mahereza daholo dia tahin'ny Tompo daholo tsika dia tafandriamandry any izay hatory a, dia izay hiasa kosa na any an-dalana dia ny Tompo anie a hampahery anareo tsirairay avy dia mahereza daholo tompoko ao amin'i Jesosy ô, dia veloma indray ary ô, tahin'ny Tompo daholo ô. Amen.